Assalamo alaikum warahmatullah wabarakatuh Magnano mbola tsara atsika jiaby Bonjour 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 salut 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 nareo Tsy de ho lava loatra raha ho ambarantsika eto fa mbola mitohy ny toe-draharaha mafampana eto amin'ny firenena indrindra à Madagasikara zay. Volaniko voalohany, mahagaga malany fagnahy hozy izy nihira zay, reto mpitondra antsika reto. Banjainao rô magnararaopaty rô zegny, volagninao rô tsy mahataty vola. Nefa ny raha ataondreo, zao tontolo izao fa mahay fa tsy manjary raha ataonareo, fa tsy manjary. Anareo mbola magnano anareo rôle, bondy. Fanjakana, mpitondra, mpiara-dia, fa tsy aminazy lalagna omboanareo fa mba mba tandrignesa eky vahoaka, mba tandrignesa eky ny olo mivolagna aminareo fa zana-bahoaka. 19 taogno vahoaka nampijalianareo. ary mbola ampijalianareo ary ho ampijalianareo. Toe-tsain'ino loatra toe-tsainy misy aminareo? Hum? Toe-tsain'ino loatra? Hum? Anao maregny reo araiky mivolagna ah hiady amy corruption, même pas quelques heures roa volana zay ah misy volamena tatra koa e, le volamena tatra tsy sakinao ambaragna zao ve? Fa hoe misy volamena tatra, ary zao le comique amindreo fanjakagna ty, à chaque fois misy action grave Miboaka, eo reo vao magnaboaka raha hafa, ah zegny hoe, ah ty hoe anaconandreo le araiky ary, zava raha misy izy io, azafady amy zandry rahalahy Fernand Silo. Kiakandra ah, misy volamena un kilo tatra ta Ivato. Un kilo tatrandreo ô! Fa le 73 kilo tsy hitandreo ndraiky. Ya. Un kilo tatrandreo, fa le 73 kilo tsy tatrandreo. Exploiter-na le un kilo tratra. Fôtony ino? Mba nahatatra zegny rô un kilo fa le soixante 73 kilo iny tsy saky exploiter-na. Le araiky nivadiky vy tanaty coffre ny ministère tsy saky exploiter-na. Non fa le araiky tsipipihiny ary, balan-dafilesy ary, igny ndraiky exploiter-na on dirait que ah nahatatra deux tonnes volamena ny douanier. Ino amizay raha misy? Raha tiako aviagna karaha ty, raharahan'ingahy rahalahy Selo Fernand, io nefa volagninay matetika eto hoe koa fahaizan'ny fanjakagna aty mamorogno dossier ary malaky mitsara, ataonareo mampandroso firenena ankitiny, anareo tsy volagniny, anareo tsy volagniny, fa anareo olo tsy miara-dia aminareo andeha korotaninareo dossier, ah ty nagnano karaha zegny oa, paf, exploiter-nareo le raha, baka anareo bôka mivola ah ny mpanakorontana, zegny ko tsy manakorontana. Zay tsy mitety faritany, zay tsy mitety distriky. Mavandy amin'ny vahoaka. Le vandy ataonareo anie mampikorontagna vahoaka fa tsy vahoaka mitady korontagna. Vahoaka dejà fa tsy mitandregny anareo. Vahoaka fa tsy mizaha anareo. Vahoaka tsy fa tsisy raha takian'ny vahoaka aminareo. Raha ambesan'ny vahoaka hoe mbiagna sitraponareo miala eo. Fa zegny anie objectif ny vahoaka zao. Mbiagna nareo miala eo fa vahoaka fa hempaka. Hempaka kajo vahoaka ndraiky anareo. Fa tsy zegny anareo, oh zay mamim-bahoaka, zay magnano asa sosialy, mbô koragneziko asa sosialy, ke nonjony napetraka anareo fa ah raharahan'i zandrilahy Fernand Cello nagnaboaka vaovao tsy marigny tamin'ny président-n'ny haute cour constitutionnelle. Hoe efa niboaka niaraka amin'ny decapsulateur Totolala ndraiky Andry Nirina Rajoelina nandeha ta ivelany. Ke anao fa tsy nandeha. Fa hitam-poko hitam-pirenena fa anao tsy nandeha. Président ny HCC. Ino problème anao koa fa tsy nandeha? Anao tsy nandeha. Le zandrilahy fa ni-excuser. Trois fois Marcelo nagnano excuse nazy, niagnazava koa izy agnabony zegny, re tany re an-danitra. Mbola voazonareo le raha. Nefa ny anareo fitondragna ao aminareo mpiara-dia reto, maro aminareo magnano raha tsy mety. Ao ny mandika lalàgna, ao ny mandehandeha constitution. Ho ny mangala vola public loso tsisy arakaraka milamina ny zava-drehetra tsy sakinareo zegny tsy ataonareo zegny fa zandry kely igny anie ndre anao mihinagna vary fo anao misy bôtriky latsaka mavandy olo mihinam-bary ke tsy latsaka bôtriky anao mihina môfo mbola misy miety latsaka Izy anefa nahatsapa hoe fa diso izy hozy izy an! Bonjour frérot Joachim. Olo koa fa nagnano diso, ni-excuser aminao trois fois, ambilà izy e! Izy fa diso izy diso, fa tsy zegny Igny antegna anaovanareo dossier d'exploitation du monde entier hoe ah izy nagnano zegny hoe. Zao anie raha ampatsiaroviko anareo fanjakana aminay avarabaratra atô, aleo fa azoko koa boka dossier, aminay avaratra atô nisy mpagnano gazety anie nagnano raha tsy fatao tao. Mandraky niany amaray io tsary ny nataonareo exploitation tsary ny sakinareo nanambotro izy tsary ny sakinareo nagnano arrestation izy tsary ny sakinareo ndray ny tsara izy oh aminay avaratro izy koa izy marigny za tsapany fa izy raha izy volaniko oh aminay avaratro aminay ambario be ao raha zegny Nagnano vaovao tsy marigny, nagnaboaka raha tsy tokony aboaka, tsy sakinareo ihagny izy, fôtony ino mpiara-dia aminareo, fôtony ino mpagnano gazety miaraka aminareo, ke nareo bôko mivolagna fa misy fahatokisagna aminareo vahoaka. Manatsara Sofia. Vahoaka fa tsisy fatokisana aminareo. Vahoaka fa tsy mitandregny anareo. Anareo zao kony le araiky hoe mivolagna dans l'air fa vahoaka malagasy za masaky magnampary azy fa tsy mitandregny anareo. Hein? Est ce que le mpagnano gazety aminay avaratra atao volaniko io mba ni excuser tam peuple? Mba nagnano karaha nataony zandry Fernand Cello? Non, mandraky ty niany. Nefany tamizany andro zany commissaire tamin'ny Antambario be teo mihitsy nikaiky izy. Oh zandry e, raha nataonao tsy aminazy. Aia nareo zao io? Aia nareo? Ino raha nataon'ny fitsarana? Aza atao hoe olon'aiza ty ka mbilà dossier classé, non! Koa fa magnano lalàgna, ataova lalàgna ny olo jiaby, samboara mpandria amy tragnony zamany. Ndre zovy izy ndre zovy koa fa tatra, lalàgna lalàgna. Fa tsy eto anareo mivola aminay ah tany tan-dalàgna, tan-dalàgna anareo jiaby mandika lalàgna. Jusque amy constitution dia diavinareo tsy asianareo faute-ny, miala tsiny aminareo havako ô. Miala tsiny aminareo, adignanareo moa Madagascar anie ni signé noir sur blanc avec cachet nidriky tagnatin'ny membre ny droit de l'homme e! Ary mbola misaotra noir sur blanc agnatin'ny constitution tsika managna zo hiteny Hitaky hagnaboaka ny marigny ny vahoaka koa fa tsy tantindreo fa tsy andeha anaovanareo arbitraire, tsy andeha anaovanareo menace dossier gauche à droite. Firy affaire maloto nataonareo fanjakagna ty. Zegny anie volaniko hoe miasa amin'ny atiny ve Bianco, miasa amin'ny atiny ve ny pac, ny Somafin boka ary lera raha tiandreo aboaka aboakandreo raha tsy tiandreo aboaka reo mangigny, ny fitsaragna boka mbilary io fa tsy volagniny. Koa fa nagnano raha maloto zandry Joakim samboara samboara. Fa tsy hoe ka filany samboarigny raha ihany tsy samboarigny. Io mpagnano gazety amin'ny Mario be io tsy hitako taia hoe formation journaliste ny anarany. De arovagna izy parce que miaraka aminareo. Za tsy malahelo anao zandry, za tsy malahelo anao, bôka za tsy magniry place-nao parce que koa za tamy za nagnano journaliste tsendriky lalagna nidiaviko antsasaka nidiavinao, tsendriky ny raha nandesiko tamy za mpagnano journaliste tamy faritra avaratra igny nandesinao. Magnontania namanao mpagnano gazety aby reo. Za fa nitondra association journaliste ny faritra avaratra. Za fa nitondra association journaliste ny Sambirano. Ary za fa nitondra filoha lefitry ny journaliste ny faritra avaratra. Paix à son âme tamin'ny fahatompokolahy Alia Sandy, izy président faritany. Zokilahy Hubert mbola Nosy Be ao, anontania izy. Paix à son âme Zokilahy Denis tamin'ny feona radio paritra, président-nay, vice président-nany za. Fa anao tsy haiko journaliste baka taia? Déontologie journaliste tsy hainao? Bonjour Julien, aza atao karaha zegny zalah, aboaka io anie lalagna ny asa fagnaovan gazety, mahagaga za le ex ministre ny communication anie mpagnano gazety izy mivolagna mpagnano gazety, izy managna radio nefany izy mpandika lalagna amin'ny asa fanaovana gazety indrindra, Lalatiana Henriette, miala tsiny aminao madame Lalatiana a! Ny mpagnano gazety raha misy fahadisoagna nataony na nino, tsy gadra agnanaovagna izy fa asiagna magnano lamandy izy. Misy lamandy fihezigna aminany fa tsy hoe ka ampidirina roa en prison. Eritrereto anie e! Filoha lefitry ny FHM anie Cello Fernand. ary membre agnatin'ny fikambanambe ny OJM, Ordre de la Journaliste, agnisan'ny manana carte professionnelle izy. Fa manino izy atao arakaraigny? Fôtony tsy miaraka dia aminareo, fôtony izy magnaboaka raha marigny. Azafady, tsy resaka politique kabaro eto fa resaka journaliste. Nianarako baka raha zegny anagnako diplôme haiko. Aboaha gadra politique fa tsy agny solution, libere gadra politique fa tsy agny solution. Solution zao akôry ataontsika hiala am la queue ty, akôry ataontsika hiboaka am le cul du monde entier le pauvreté ty fa tsy magnandambotry olo ary manambotry olo ary menacegna olo ary atsangagna am tribunal folany ary non oh! Anareo moa olon'ino? Votsora gadra politika. Asaiva magnano asaiva amande izy. Fernand Cello. Avotsora izy. Jusqu'à niany za tsy enkina iregny ministre ny communication nivolagna, za tsy enkina regny OJM nivolagna. Raha ny fikambanamben'ny journaliste Madagascar zao koa hitsangana hitaky fagnaboahagna zandry Fernand Cello hivolagna koa nareo hoe ah ambadiky politiky, ah mpanakorontagna, oh! Zegny bôka arrestation nareo le petit canard io vao le petit canard nareo bôka zegny. Tsy tianareo olo mitaky ny marigny, tsy tianareo olo mivolagna ny marigny, tsy tianareo olo magnaboaka ny marigny. Hay, andeha ma tsika ty. Andeha tsika, ambaranareo zay, andesinareo ia zay. Nalafonareo avy ao Air Mad, vahoaka nangigny, vahoaka zao mijaly resaka fitaterana, tsy hita vola. Rango izy nipaka am jante Air Mad izy zao fa tsy hay foiky. Nanjary cendre, lavenona. Nalafonareo sambon'i Solima tsy miroro Bemilagno, tsy hita ndraiky niany. Marin-tetriny. Tsisy raha tsy mpanjakagna fanagnam-bahoaka tsy nalafonareo. Nandeha eo vola. Sakinareo mitaky zay. Amizay olona agnano izy miara-dia aminareo tsy sakinareo. Parce que minono sady misolelaka anareo. Ravenareo, alainareo, ravagninareo fanagnam-bahoaka. Amin'ny ambario be baka fa tsy volagniny. Mbo avy eo za baka eo. Anareo moa mihevitry vahoaka mangina io ke hoe resinareo? Non! Reo mizaha anareo kiangle. Aminareo agny patsa io tsy tandry vava fa aminay agny tsy vakiagna araiky eo vao teligninay. Fa leran'izay mamely io tsy vakiagna araiky io ampizavany anareo eo nareo vao taitra. Fa tara koa ambadiky sahondra. Hum. Io matetiky volagniko eto, tsisy raha tsy ahitana fagnafana, tsisy raha tsy ahitana solution, na ngôma, na nino, na marary, fa negniny, negniny tsy nisy solution. Tsiniky ny saody n'igny agnabon'ny tany ndre manam-pahaizagna karakôry ndre professeur managna grade firy izy am fitahagna izy tsiniky nahita ody n'igny ke tsô avy aminareo n'igny aza milefa bôka anareo ne malaky milefa ke naka raha volagniko lalàgna koa fo ataonareo Ataovy amin'olo jiaby. Fa tsy hoe ke ah olonay zigny de arovanay, ah olo miaraka aminay zigny ke arovanay, ah io olo tsy olonay fa aleo ampidirigny ary. Aza atao karaha zegny, aza atao karaha zegny. Tsy zegny ny hampandroso Madagascar. Anareo bôkô miwatawata, ah zay mila aleo basy miaraka miasa. Ndre zay to magnaboaka raha marigny zay samborinareo, zay magnaboaka raha marigny zay agninareo vahoaka ty volagna manjary amborodoha feno jôfo, tsy mahasaky mivolagna, anareo bôkô mivolagna hoe fa aleo hiaraka hiasa. Azafady, zay tsy miaraka miasa amy dahalo. Zay tsy miaraka miasa amin'ny malfaiteur, zay zao zay zao fa mbola aminareo moramora hoe ataova etat federal. Na ino tsy sakinareo, na ino tsy ataonareo, fa hazavainay aminareo eto, ambilà etat federal, samy mitondra tanànanany. Eo boka tsika mizaha, azovy ny losa azovy ny tsy losa. Ndray Etazonia matanjaka be io fo. Samy mitondra ny nany. Président ndreo nefa ny araiky fo. Ino nandravogna URSS? Natanjaka URSS, Union République Socialiste Soviétique. Ravagna URSS. Nefa ny agnisan'ny pays natanjaka ary lehibe indrindra a Europe. Ravagna URSS. Noho ny ino? Sahobahoban-draha tô. Natanjaka Poutine, aia izy io io? Malemy. Donald Trump nivolagna aminany eh stop! Mikoragna anao ndraiky Ukraine. Kôra. Tsy nivolagna izy hoe vognona izy hikoragna ndraiky Ukraine. Fa anareo, anareo fa volagnin'ny vahoaka zay, fa basy zay, fa malilo. Non, nareo tsy mitandregny, nareo magnano raha agnaty lohanareo. Anareo bakeo mivolagna magnamia tsiny olo ivelany hoe ah olo ivelany mivolagna olo ivelany magnaboaka dossier normal vahoaka fa tsy mbo anareo mivolagna ke mbla olo ivelany aty mivolagna ary le olo ivelany mivolagna anie tsy mamorogno doeky ataonareo am vahoaka avy aminay dossier maloto ataonareo avy aminay ary fa manambarako matetika anareo samby anareo fo Magnaboaka dossier avy amin'iny e! Avy an'izay mivolagna, ampahafantarinay vahoaka raha misy fa zay tsy andeha vandy amin'ny vahoaka. Hum. Amarahako izy hijotso Ambariho be ndraiky Ambilobe za. Hum. Félicitations tsendriky anao monsieur le maire. ny Ambariobe. Nisy boka volagna nataonareo hoe mangataka fiarahamiasa. Monsieur le maire Ambariobe a! Alia Bodo! Mba volagna amin-dry ry namanao miaraka miasa aminao, est ce que antsika mirahalahy ndraiky tsy nikoragna alohan'ny anao ho maire? Nikoragna antsika mirahalahy. Namiako hevitra ianao, namiako solution ianao, namiako raha jiaby ianao andesinao hiady hampatsara Ambariobe. Na ino tsy sakinao ambara ry namanao raha zegny. Na ino tsy sakinao ambara reo. Manana vavolombelogno zaho fa le vavolombelogno koa boka zao fa tsy regny parce que mety nahazo place donc izy tsy haiko na mety ho nahazo vola koa donc izy mety nangigny fa nisy vavolombelogno na regny na he atsika mirahalahy nikoragna nagnameno hevitra za zandry lahy Alia Bodo Nambarako anao, ovà le toe-tsaigny nataonareo taloha fa tsy tsara. Zanaka Ambariobe za volaniko taminao tamizegny nivolagna anao raha zay fa tsao ho ratsy aminareo mare e ho za taminao. Ah merci zoky lahy e, navy zegny e, marigny, ah hiezaka agnamboatra zay. Fa mara baka anao Alia Body, valia baka za. Nagnino tsy ambaranao député tsika zegny, ambara député tsika bôka marigny zoky be nikoragna taminakahy volagny ary nagnamia conseil marigny izy volagny fa tsy eto anareo mivolagna oh watawata ambadika agny tsy masaky miaraka miasa aminay zay tsara tsy hoe tsy tia asa hiaraka aminareo fa basy eky ny nataonareo zalahy. Zahay aty taloha niaigny teo, jeunesse nay, enfance nay niaigninay t'Ambaribe teo, tsy karaha io nitondrasan'ny olobe izy, tsy karaha io nitondrasan'ny razagna izy, izy koa razagna olobe nifandimby teo, nagnano raha nataonareo io t'Ambaribe zay ohatr'izay fa tsy teo, na zay fôtaka na zay vato. Fa zay nandesin'olobe nintondra tanàna tamin'ny hatsarana, tamin'ny haravoana, liberté nisy, fa tsy zao fagnina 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 karaha piso ndraiky valavo, aza atao karaha zegny tanàna zalahy, hum, ino raha misy? Mitete ireo vahoaka ny mangirakirana hoe mafy zalahy raha navy ato e! Ha, navy aminareo mangirakirana koa ma raha ty? Ah zoky be e! Maventy raha zegny ato e, ino hoy za? Ah, natsangagna ato koa chambre froide. Ah! Chambre froide andeha atao ino, ninjovy tsy hainay tômpiny ho rô, ary tsy hainay andeha atao ino. Fa raha misy fo raha zegny izy io, naboakandreo za sary, nampizavandreo za sary. Ke izy io natsangagnandreo io ma tanim-panjakagna io sa taninareo vao? Zegny edy raha mampitretreza aminao zokibe e, taninay vahoaka zo, hay ke nareo nagneky fô azalahy e, zegny anakory? Ke nareo ndraiky nifehin-dreo taninareo nalain-dreo, ehe ndre goroso tsisy! Malahelo zay zokibe. Monsieur le maire. Monsieur le député Nambario be. Tsy ny fampandrosoagna no tsy tianay fa ataova ny fahamarina. Aza poretigny vahoaka. Aza vandesagna vahoaka. Olobe mavandy tsy tsara. Anareo zany hoe olobe parce que nareo mitondra tanàna. Anareo zandriko amin'ny taona fa nareo olobe parce que nareo mitondra tanàna. Hein? Aminakahy za tsy mahay marigny volognanao Sophie, fandravagna anie raha ataonareo zegny, tanin'olo alainareo volanreo tsy amenareo, reo tsy amenareo tany, valeur ny tany reo tsy amenareo reo, anareo zao mitanianay, ninjovy chambre froide natsangagnanareo reo ary produit de mer andeha ataonareo eo andeha ia ninjovy. Tsy ambaranareo vahoaka. Ndeha reo tompon tanàna fo tsy ambaranareo ah izy ty ny filandra ihany fa izy hiaraka hiasa amintsika. Zay anie tsy mijery raha atsangananareo fa ambarà zay vahoaka raha ataonareo anaty lakoronay am tanànanay tsy ambaranareo zay zay manginy zay non tsy karaha zegny atao miaraka miasa havako aby e. Noho ny tsy fahaizanareo miaraka miasa aminay anie zay manjary mametrika anareo marteau e! Ny marigna amizay aboakanay e! Tellement fa trop loatra raha ataonareo ambario be e! Fa mibaribary! Premier mandat nareo nareo fa nagnano basy eky fa nefa nidriky deuxième mandat nareo koa nareo zao mbola la meme chose meme rythme meme cadence mampatsiaro za hiran'i zokilahy la gaffe il est beau le lavabo hozy izy. Parole miova ozy izy fa le rythme tsy miova. Tandrigneso hiran'i Lagafy zegny, titre anazy il est beau le lavabo. Zegny anie ataonareo fanjakana ty e! Il est beau le lavabo, parole nareo miova fa raha ataonareo tsy miova! Miala tsiny. Izy koa napetraka nareo décentralisation, napetraka nareo federaly. Za masaky magnano pariage. Nde Rio de Janeiro plage malaza io mbola resiny ambario be. Amaiza zay volanay midriky am tanananay boka, volan'ny tourisme fô tsendriky. Nambarako teto anie, zay efa teo fa nitondra teo ary nagnano raha tsara. Zay hende hagnano raha tsara navy anareo nagnakorontagna 2002, 2009 azafady. Ene otrino vola midriky Ambariobe koa resaka tourisme. Milliards et des milliards. Eritrereto fa agnatin'ny taogno araiky, farany be io farany hely moyenne ataoko hoe aleo ataoko moyenne, 70 à 80 paquet-bot mandalo aminay Nosy Be io. Diniho amizay, otrino izy miditra eo sept heures huit heures marandraigny, izy miboaka eo quatre heures et demi, quatre heures, cinq heures. Otrino, uniquement paquet-bot, za tsy haiko hivolagna le passager agnatiny. Reo passager agnatiny reo ne miaraka reo mijotso mandia tany reo magnefa visa c'est à dire agnatiny paquet bot fa misy fanoratagna agnaragna jiaby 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 azovy mijotso la famille de filany raha ihany raha ihany raha ihany bon magnefa vola zigny mipetraka ho any tanàna non. manonga Antananarivo, atsika amizay eo donakation. Miala tsiny aminao aho zandry lahy député nambario be zegny raha tokony hiadivanao kognonao latabra amin'ny assemblée ao volan'ny tourisme plat mipetraka aminay ambario be volanay io fa tsy zegny anao mangigny amin'ny assemblée ao baisse le main lève le main baisse le main non miala tsiny zandry lahy François banane. Aboavahoaka fatokisana namezandreo anao nagnapotianagna anao en place. Anao anie koa magnano asa tsara député e. Za masaky magname anao solution e. Fa anao koa ndraiky andeha hanao raha maloto miaraka amindreo malfaiteur reo, atsika tsy fankahazo. Atsika tsy fankahazo. Ary za tsy maintsy magnaboaka ny marigny koa baka. Fôtony za zana-bahoaka, za vahoaka, za zanak'Ambariobe, zafin'i Ambariobe, tanànanakahy haiko. Ke tsy koragna mandeha. Monsieur le maire, Tsarovy tadidio koragna nataontsika mirahalahy. Tsy adignako, managna archive za. Ken raha tsy nampafakazo antsika roe Ali Abodo, anao nampitondrasiny maillot andeha amy section ny football ny Ambanja, jusqu'à niany reo zandry reo mbola mitomagny mitretre, zokibe e. Zay efa nagnetra e, zay efa nanginy fa raha io tsy ary navy aminay aty. Za nanginy, tsy nitohiniko eky anao, tsy nivolagnako eky. Nisasako tamin'ny, ino agnaran'ny savon poudre vaovao zio igny? Voline, tagnanakà, parce que za hizaha karakory ataonao. Jusqu'à plat urbanisme ny Ambariobe mbola nameko anao zandry lahy Aliabodo. Ka aza mivolagna nareo, zay tsy miaraka miasa aminareo. Fôtony nihainay taviny tsirony tamin'izay mbola zanaka, mbola madiniky niaigny t'Ambariobe teto. Hoe nalalaka zay. Fa zao io, za nanontany mpiasan'ny cisco sasantsasany Ambariobe map- za tsy mahasaky manonony pourcentage ny tsy haiko mandeha lekôly ndraiky tsy mandeha lekôly Ambariobe, megnatra za en tant que za zanaka zafin'i Ambariobe. Tsy ampy 40 isan-jatony, tsy ampy 40 pour cent isan'ny tsy haiko mandeha lekôly Anosibe. Tsy ampy. Fotony ino? Nanjary école fandoavam-bola école-mpanjakana. Raha tsy ary nisy tagnatin'ny 65 ans, anareo navy nampisy école-mpanjakana nagnefa. Za nagnambara le namagna aby amin'ny service cisco Nosy Be, volagno za tsy maboaka chiffre ty fa mahamegnatra, fa za ndraiky ampivo- hivolagna mahamegnatra pourcentage ny tsy haiko mandeha lekôly Ambaribe. Anareo bokoa gaga, paquebot avy tsy haiko feno apport, anareo bokoa gaga, lalabe feno tsy haiko ma- tsy mandeha lekôly. Za place nareo za tsy gaga tsy lany fagnahy. Mpiasam-panjakana vao tsy miaraka rythme aminareo affectation affectation na ino ma nareo koa affectegna koa baka. Anareo anie tokony affectegna tokony asiagna lalàgna koa anie mi-affecte anareo député ndraiky maire tsy miasa reto e. Ahitanareo izy e. Fa tsy mpiasam-panjakana ary manginy tsy mivolagna manohatra raha ataonareo tsy mety alefanareo affectation oh. Nino loatra masty e. Ke anareo mahita vahoaka manginy tsy reo resy fa reo kajo. Anareo sady moa ny maregniny aleondreo manginy. Hely tanànantsika Ambariobe io. Ravainareo tranon'olo, ravainareo tanin'olo, ravainareo jusqu'à ny fasinan'olo. Non non non, aza atao karaha zegny zalahy. Aza atao karaha zegny. Zoneo ndray nareo hagnano hôtel maventy zegny. Tsy voatery amoron-dranomasina anie agnanaovagna l'hôtel maventy e. Za nahita à Tunisie. Maro hotel maventy am ville tsy amoron-dranomasina. Tunisie, reo misy place tsara. Fa magnino tsika ravegna, alaigna. Raha fa nataony Unesco, protéger ny Unesco. Non, mila ampidirigny hotel maventy fo. Corail anie magnodidy io Sakatia io. Mahatariky vahiny. Anareo zao vola andeha hagnano hotel maventy io, tsy ho potiky ireo corail io. Azon'ny sambo, azon'ny lac, azon'ny ino. Torotoro corail aby ireo, tsy hisy intsony. Antsika bôkeo magnino? Ah, magnoaka antsika. Jusqu'à tard biby mbola aondragna anareo ivelany fa tsy vitan'ny fanagnam-pirenena aondragna anareo aligny matsagna jusqu'à tard biby zalah non non mahaiza lakatody zalah nareo. Anareo anie mi-provoquer peuple hisaoty e! Fa io koa nisaoty peuple io! Ha! Io tsy voatananareo za. Maromaro ny aignako volaniko aminareo, za niaigny 72, za niaigny 81 teo tambariobe teo, za niaigny 91, za niaigny 2002 ary agnisany mpagnano gazety niagniny tamy 2002. Namagna mpagnano gazety araiky ao Ambanja ao, za tsy hanohina agnaragna anao zandry lahy. Araiky moa izy fa nody Antananarivo agny. Efatra mirahalahy zay mpagnano gazety tamba- ta- t'Ambanja to niagniny tamy 2002. Zay tsisy nilefa. Ary ny ampagnina mahita zay fa izy tsy nanambotry, izy tsy namono. Fôtony tsapany fa tsy aminazy ry baiko azony baka Antananarivo. Dia tsy miangona e! Paix à son âme! Ray aman-dreny kotity. Zay tsy nivoniny, zay tsy nisamborina, zay tsy niangona. Eny fa zay le tadiavin-dreo baka Antananarivo. Non! Bonjour zandry JP, ah PJ azafady, fa niala nareo, samborinareo olo mpagnano mpangalatra akoho, samborinareo olo mpagnaboaka, hum za mivolagna fo fa maromaro ny teo zay loso agny, ndray kilao raiky ny laso tsy losondreo agny, mbola ny velogno koa mipendra magnano laso amy tany andriandreo. De tsao avy aminareo le raha, za tsy menace fa za fo mampitandrigny. Maromaro ny loso agny za, ndre laso raiky tsy losondreo loso agny, samby deux mètres soixante fo. Raha misy ambaroa be zao mitaraigny, mandry tsy lavo loha koa vahoakan'i Jabala. Ny vilomigny koa i kabaro mikasiky Jabala namonoagna anabaviko igny. Paix à son âme. Nareo jabala eh! Na tragno tôle na tragno kakazo na tragno vato na borné na titré huit! Préparez nareo jabala fa ho avy aminareo koa raty. Ya! Ary nakaboka fambarako. Famboamboara sandry nareo jabala, ho avy aminareo koa raty. Jusqu'à mbiagna nareo ndeha hagnano tanàna karaha zay zalah? Andesinareo eo ma zay aty, ataonareo ny, za ne natetiky mivolagna hoe fa ela bôka nagnafoagnana Nosy lava tsy higadragna olo, fa Madagascar fa nataonareo Nosy lava higadranareo olo. Madagascar koa fa nanjary nosy lava e, olo tsy mahazo mivola, tsy mahazo mitsaka, tsy mahazo magnembana, tsy mahazo mandeha ia, io, huiss. Madagascar fa nanjary nosy lava. Miala tsiny. Diego fa nanjary nosy parce que anao zao ndeha Diego paka mitsaka tafiagna amin'ny Sakalavantakara baka anao koa fa nitsaka rano dikan'izay anao ndeha tafiagna ambadika ary dikan'izay anao fa nitsaka nosy Diego fa nanjary nosy amin'ino? Tsy fitandrignesanareo zay e, tsy fagnaranareo volagna ane. Za nefa nagname niaraka tapaka pont mahavavy io miditra ambilobe za. Za fa nivolagna teto. Le plus vite et rapide pont flottant ataova malaky mandra-pagnamboaranareo pont io. Nitandrignesanareo. Anareo mivolagna hoe mila mitady fiarahagna miasa, mila mitady hevitra, tsy nitandrignesanareo. 34 milliards nandeha nilanianareo deviation pokopoko za fa volagna ndraiky koa tsy aminazy deviation ataonareo io nde pont agnaby be io fo niriatiny rano ke intsaka deviation ataonareo ambanin'ny pont Andeha eo moa calcul nareo. Ary za tamizay efa mivola io ministre ny travaux publics io tokony fa ela nasotinareo. Parce que asanazy tsy hainy. Voalohany izy nivola fa Ambariho be 70 kilomètre lalagna amboarina. Oh! Ambariho be eo tsy 70 kilomètre lalagna zay miala tsiny aminao monsieur le ministre. Nanao départ baka am port eo jusqu'à Faseny tsy ampy 70 kilomètre. Nanao départ baka am port eo jusqu'à Andilana tsy ampy 70 kilomètre. Ary magnanaova tour anao baka am rond point cimetière chateau d'eau eo mihodigna mahazo Andilana mipodiagna eo tsy ampy 70 kilomètre. Izy mahita 70 kilomètre lalagna Ambariho be. Mais bravo. Io tianareo izy io io. Mijaly vahoaka. Hegny fa ianareo mahita vahoaka mijaly. Hegny ianareo fanagnan'olo. En fraction de millième de seconde ravagnin'ny rano. Ravoravo anareo. Raha nahazo tompon-tragno tambilobe mampalahelo. Taogno taogno izy nitady nanangana tragno. En millième de seconde ravagnin'ny rano. Nivolagna za teto vingt ans en service za koa resaka travaux publics haiko io. Nanagnako diplôme io, resaka chaussée io haiko ary ivantarako. Mbola société araiky niasako vingt ans service zay tsary niova société. Nivolagna za teto io i fasy mahavavy io non akamakama fo mandeha izy io Diego nanjary nosy e! Raha koa fitsakanao milaka volagna fa nosy zay mandeha tafihagna ary mipody atafihagna eto karaha ataony Ambariho be zay nosiny parce que zay tsisy lalabe mandeha aminay agny tanànanay ndraiky misy lalabe fa zay mandeha eo 45 minutes mitsaka ke Za magnapetraka hafatra fo hoe ataova le etat federal. Zay tsisy raha maro tadiaviny aminareo. Aboakatra politika, ataova etat federal, aleo samy mitantagna tragnonany. Zay tsy mahay la mer hozy izy tsy mikoavy. Ambilà zay tompony mitantagna taninay. Ahitanareo izy hoe lyonnais sa tsy lyonnais, biby maro tagnana io, iarahana mitondra, fa tsy hoe kay fa tsy mitovy hevitra aminareo kay ampidirigny lazoly, non, tsy hay ny koragna. Zo nareo voabaraka, voabaraka antsika amin'ny ONU, voabaraka antsika amin'ny droit de l'homme à Genève, voabaraka antsika soit disant président ntsika président SADC amin'ny raharaha mandalo RDC Rwanda, tsy arignesam-peo président SADC, azovy Andry Nirina Rajoelina. RDC, République Démocratique ny Congo anie membre ny Sadec e! Agnatin'ny Sadec e! Aia anao? Anao anie efa nivolaniko teto président. Sarotro aminao ange hitondra sadec io fa hafarany volaniko anao hilanja sadic azafady e! Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Africain tsy mitsitsy aminao président, Madagascar saiky noagadraigna fiheziny fa africain ha! Leranao vadian'ny africain aa eo anao lometsy amin'ny kiraro. Madagascar anao mbô voakôtry mbô voa costume mbô voa mocassin fa africain reo koa nagniagna anao aa ta kiraronao tsy voarambinao eo anao lometsy amin'ny kiraro volaniko. Reo zao anie mizaha anao aky anglais président Andry Nirina Rajoelina en tant que anao président sadec. Madagascar tokony naboakanao tam place nisy izy nangalanao izy zay anao vao nijabaka tam sadec Madagascar naletikinao vraiment vato jobo nalatsaka andranomasina anie Madagascar au fond de la mer atsika zao Titanic nipody afara. Marigny volanao Sophie. Madagascar raha tsy leonao tsy voabe tsy voatatitrinao manonga agnabo anao nde hitondra sadec président. Miala tsiny aminao président anao niditra ny tany tsy tokony hidirana. Anao zao vangoendreo africain reo direct baka ah africain tsy manjary. Ke zegny izy ry havako aby. Koa fa magnano lalàgna, ataova lalàgna amin'olo jiaby. Fa tsisy ke hoe ah za orange, ry voangy ato mandariny, ry clementine, ah ry pamplemousse, ry pastèque. Koa fa lalàgna, lalàgna amin'olo jiaby. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Ciao bye.